Ho fiarahamentana andraisana anjara amin'ny fampivoarana an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny rafitra ahafahana mandray anjara amin'ny toekarem-pirenena ary ny fanatsarana ny toekarena sy ny ara-tsosialy ary indrindra ny tontolo iainana an'ireo mpisehatra dia nisy ny fanaovantsy ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy sy ny ministeran'ny asa tanana sy ny atao. Andeha ho arahantsika ny tadim-baovao an'i Jemima Radaniela sy Mamirasoanay. Anjara andraikitry ny tsirairay ny fiarovana ny tontolo iainana ho iny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy nandritra ny fanaovantsony fifanaraham-piara-miasa teo amin'ny ministera sahanina sy ny ministera ny asa tanana ary ny haitao. Fifanarahana ho fiaramientana andraisana anjara amin'ny fampivoarana Madagasikara amin'ny alalan'ny rafitra ahafahana mandray anjara amin'ny toekarem-pirenena ary ny anatsarana ny toekarena sy ara-tsosialy ary indrindra ny tontolo iainana andreo mpisehatra eo amin'ny tontolo iainana sy ny mpanao asa tanana. Efa misy ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministeran'ny asa tanana hatramin'izay ary mendrika tohana sy mendrika fankasitrahana ihany koa izany fiaraha-miasa izany amin'ny alalan'ity fanatanterahana sy fanaova tsony ny protocole d'accord na ny convention de partenariat ity ahafahana manamafy ny asa izay efa natao hatramin'izay fiaraha-miasa sy anoizana ihany koa ary anatsarana ny fomba fiasa mirindra sy azo lazaina hoe miaro ny tontolo iainana izany. Ary mankasitraka ihany koa anareo avy eo anivo ny ministera ny asa tanana satria araka ny voalazanao teo ramatoa minisitra ary vokatry ny fitondrasanao ihany koa ny ministeranao a dia hita fa taty ary taty aoriana taty an dia misy an'izany hetsika fambolen-kazo zany zay hoentinao miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminao a any amin'ny faritra maro samihafa any ary izay eto anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana dia mahatsiaro fa manana namana amin'ny fiarovana amin'izany tontolo iainana zany. Ny ministry ny asa tanana sy ny haitao kosa dia nanambara fa entanina amin'ny resaka fanomezan-danja ny arena voajanahary sy ny tontolo iainana ihany koa ireo mpanao asa tanana. Hanika afaka manampy sy mitondra anjara briky amin'ny fanatsarana ny toekarena eto amin'ny firenena sy ny tontolo iainana ny mpanao asa tanana. Koa manome toky anareo izahay, manome toky anao madame ministra ny tenako fa ny ezaka ataonay ho any amin'ny tsaratsara kokoa dia tsy maintsy ampiaranay amin'ny fiahina ny resaka tontolo iainana. Tsy maintsy ametraka izahay sady ampitombo hatrany ny fampahafantarana sy fanabeazana ny mpanao asa tanana mba hitandrina ny akora fototra misy eto Madagasikara. Ity fifanarahana ara-drafitra ity izay aritra mandritra ny fotoana tsy voafetra ity dia fanamafisana manomboka izao ny fanaovana asa tanana mikajy ny tontolo iainana avy amin'ny mpanao asa tanana amin'ny fikatsana ihany koa ny fandrosoana lovain-jafy sy fahatanterahany vinany ministeran'ny tontolo iainana dia ny fanamaitsona ny Madagasikara.